Gondwana no niatsona ny labolatany atsimo 400 tapitrisa taona tany aloha tany. 70 tapitrisa taona taorin'izay nisaraka i Gondwana ka nanome kontinanta ny Afrika, i Amerika Atsimo, Australie ary Inde. Teraka tao anatin'izany Madagasikara, sombintany lehibe iray nisaraka tamin'ny kontinanta ny Afrika. Nosy lehibe tokoa i Madagasikara arak'izany, nosy maitso no ireo harena voajanahary tao aminy, ary evy amin'izay no nifidianana ny lohateny ny fandarantsika hoe nosy maitso, koa dia manasanao anaraka izany manomboka izao. Madagasikara dia ato atsinanan'ny kontinanta Afrika no misy azy. 700 kilometatra no manelanelana azy, ka ny ranomasimbe Indiana indray no avy ao atsinanana. Ny malagasy no mponina ao aminy, taratry ny fifangaroany ny afrikanina, ny aziatika, eropeanina ary indianina ny soratrendriky ny malagasy. Misy tantarany ity tontolo iainana resahantsika ity. Tsy andeha lavitra ny fandarina fa iaingy amin'ny fivorian'ny firenena mikambana tamin'ny 2017 momba ny atao hoe environnement humain. Tamin'ny fotoana io no nitsiry ny fandrafetana ny programan'ny firenena mikambana momba ny tontolo iainana. Tamin'ny fionana an-tampony momba ny planeta tany izay natao tany Rio de Janeiro, Brésil, tamin'ny taona 2019 no nakatoavan'ny firenena mikambana ireo fototra tokony hitantanana ny roy haina na ny ekôlôjia sy ny tontolo iainana. Nanomboka teo ny firenena taty atsimon'ny Sahara, miaraka tamin'ny Madagasikara dia naramaso akaiky ny fivoaran'ny tontolo iainana. Nanomboka teo no ny fanotofan'ireo manampahaizana anaovana fikarohana momba ny tontolo iainana i Madagasikara. Niteraka famatsim-bola maro taty amintsika izany sy ho an'ireo izay miasa tao anatiny. Manome lanja lehibe ara-toekarena ny tontolo iainana ka nataony ny fanjakana ho ministera iray mihitsy izany taty aoriana. Ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy, izay no nampitondraina ny anarany ity ministera ity ankehitriny. Miarabantsika rehetra mpijery ny televizionna malagasy manaraka ny fandaharana nosy maitso. Fandaharana manokana izay miompana amin'ny sehatry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy, izay resahantsika ny mahakasika ny tontolo iainana sy ny manodidina azy. Raha ny mahakasika ny tontolo iainana no jerentsika dia tsy voafetran'ny zava-mananaina fotsiny ihany izany, izay anisan'ny mampiavaka ny Madagasikara toy ny biby, ny rano, ny ala, ny zava-maniry, ny karazana hazan-drano na andranomamy na andranomasina, ny hazo sarobidy samy hitantsika eto avokoa. Fa tsy azo tsinotsoniavina ihany koa ny fanimbana sy tsindry izay miantra amin'izy ireny, izay ataontsika olombelona ihany. Misarika ny saintsika manokana ny tenako amin'izao fotoana izao momba ny fahaloton'ny rivotra. Zava-doza ho antsika izany satria tarika aretina maro toy ny omamiadana, ny aretin'ny taovam-pisefoana mpahazo ny zanantsika, ary koa ny areti-koditra. 20 isanjaton'ny olona maty eto Madagasikara dia maty noho ny fahaloton'ny rivotra. Mitarika ihany koa ny fanamafisan'ny fiantraikan'ny fiovan'ny toetrandro ireo karazan'entona maloto fahita ireo. Mametraka ny rindran-damina hiatrehana izany izahay ato amin'ny Ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovainjafy ankehitriny, ary miara-miasa amin'ny Ministera isan-tsokajiny sy ny ratsamagaika rehetra satria andraikitsika miaraka ny mampiena ny fandotoana isan-karazany. Any an-tranontsika any, eny an-dalambe eny, any amin'ny toeram-piasana ihany koa. Ny zava-dehibe indrindra dia ny fandraisantsika anjara amin'ny fanamaitsoana ny tontolo.
Ny zava-maitso mantsy no mitroka ny entona maloto eny amin'ny rivotra. Mila janona ihany koa ny fandorana ny ala sy ny tanety satria vidin-dafo ny fahampitehana ary mankarary ny olombelona ny entona ateraka izany fandorana izany. Amin'ny maha minisitra miandraikitry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovanjafy ahy dia tsy haiko ny tsy hisaotra ny ministeran'ny serasera sy ny kolontsaina ary maneho fankasitrahana ny TVM mampamokatra ity fandaharana nosy maitso ity. Manentana sy miantso ny olo-pirenena rehetra ny tenako hifanometanana amin'ny anatrarantsika ny vira ara-tontolo iainana sy ny fandrosoana lovanjafy. Fa ambarako koa fa ny fiarovana ny tontolo iainana dia tsy maintsy ampivadiantsika amin'ny sosialy sy ny fiarinimponina. Makasitraka tompoko lahy, makatelina tompoko vavy. Ny toetry ny andro toy izao no endrika ivelona ny mampiseho ny fahasimban'ny tontolo iainana. Rakotry ny setroka ny abakabaka ary zara raha tafaposaka ny masoandro. Migaingaina tsy zaka iainana ny hafanana izay miaka-midina eo anelanelany 5 ka hatramin'ny 30 degré Celsius raha hoan'ny amin'ny voatany ary efa tafakatra mahery ny 2 degré Celsius hoan'ny any amorontsiraka. Nambaran'ny manampahaizana momba ny tontolo iainana fa vokatry ny fampiasantsika tafahoatra ny akora simika no anisan'ny antony lehibe ka mahatonga izao toe-javatra izao. Ny faloton'ny tontolo iainana moa zany betsaka ny antony mahatonga an'izany. Voalohany aloha resaka famoivoizan'ny fiarakodia, ny faharoa ny fandorana briky, ny fahatelo ny doro-tanety sy ny sisa sy ny sisa. Reo setroka mivoaka amin'izany zavatra miteraka amin'ny faloton'ny rivotra zany misy produit chimique na akora simika ao anatin'ireny setroka reny izay atao hoe petite particule faran'izay kely indrindra ka ho antsika izay mandeha rehetra eny amin'ny arabe dia mitroka ny rivotra maloto iny mandalo eo amin'ny orona dia rehefa mandalo eo amin'ny orona iny mahazo ny lalan'ny avokavoka dia tonga any amin'ny avokavoka dia rehefa tonga any anatin'ny avokavoka le izy mandeha miparitaka any amin'ny lalan-draha ka rehefa miparitaka any amin'ny lalan-draha le izy dia mitsiro amin'izay ny aretina zanak'olombelona rehetra eto ambonin'ny tany dia avy amin'ny fampitehan'ny tontolo iainana indrindra fa mifaloton'ny rivotra ny voalohany faloton'ny rano sy ny tian'ny zaza satria zany zaza fantatsika fa kely izy sady foy ka raha vao mandeha le fandoto avy any le faloton'ny rivotra dia izy miviliny rabola kokoa satria izy no tandrify raisitsika fotsiny ny tomobile hoe izy ny tandrify ny champement vao mivoaka le gaz de champement avy any amin'ny tomobile dia le zaza kely no mitroka azy reny zaza mandeha mianatra reny ka ny zavatra rehetra tonga ao anatin'ny avokavoka ao mivadika manaraka ny lalan-draha lehibe ka reo zavatra reo zany raisitsika fotsiny raha ohatra ka plomb ao anatin'ny essence na misy oxyde de plomb ihany koa any amin'ny gaz de champement biopersistant filazany reny na bioaccumulatif zany hoe rehefa miditra ao zany izy dia janonao sarotra be ny amohan'ny vatantsika zanak'olombelona le molécule d'oxyde de plomb rehefa tafiditra ao dia iny moa zany rehefa tafiditra ao dia maka ny toerana azy ety ka ny toerana tiny matetika any amin'ny atidoha na any amin'ny vo any amin'ny rà reny mahatonga an'ireny insuffisance rénale mahatonga an'ireny hypertension artérielle mbola tsy lera ankizy 20 taona 40 taona amin'izao fa voan'ny hypertension artérielle noho izay zavatra zay satria le molécule de plomb tsy afaka mitraverse an'le rein dia karazana misy blocage ihany ka ny problème rénale rehefa ela teraka hypertension artérielle dia avy eo miteraka an'le AVC na favakisan'ny lalan-drany amin'ny atidoha na favakisan'ny lalan-drany amin'ny fo na atao hoe infarctus du myocarde amin'ny filazasy. Voalaza teo ny setroka fiarakodia. Ny fiarakodia izay fitaovana miantoka ny fivezivezena sy ifaneraseran'ny olona ary andro lehibe iray eo amin'ny lalam-piarinany tsirairay saingy miteraka aretin-doza izy io vokatr'izay setroka fiarakodia izay. Tsy mitazapotsiny ny toe-javatra nefa ny ministera ny tontolo iainana miaraka amin'ireo seha-pikarohana eo anivon'ny université fa mitady ny fomba rehetra iarovana ny ain'ny olona sy iarovana ihany koa ny zavaboary eo anatrehan'izany. Io fahalotona io zany misy hita maso izy io ohatra hoe mahita an'ireny setroko reny tsika dia tonga dia hita maso dia maloto ny rivotra faramarina misy atsipirian-javatra ao anatiny ao zany tsara ho fantatra satria maloto takaninona moa izy io misy zany ny parametra isan-karazany zany ilazana hoe maloto izy ohatra ny atao hoe ny fahalotona amin'ny lafiny singa madinika
na hoe particule de matière singa madinika zany singa tsy hita maso akory io raha mahita an'io setroka tsika dia misy singa tsy hita maso ao anatiny ao atao hoe particule de matière PM 2,5 zany ny abebe micron zany hoe kely dia kely tsy kanefa izy io zany no tena mamoa fady indrindra satria amin'ny mahakely azy zany raha vao mifokana izy io zany tsika dia tonga dia miditra any amin'ny vatantsika izy io tonga dia tafiditra any amin'ny avokafoka izy io dia tafiditra any amin'ny raha ka io ireo singa madinika ireo koa zany mitondra loto izy ireo amin'ny mahasinga azy aloha dia efa manatsitsina ny lalan-dra izy kanefa mitondra loto koa zany izy miaraka amin'izay zay ka korinana anatin'ny raha zany le loto rehefa tafiditra any ohatra resantsika matetika ny plomb ny firaka resantsika matetika koa ny ohatra hoe ny arsenika sy ny ohatran'izany reny poizina reny zany no tena ratsy reny poizina reny zany no tena ratsy ao anatiny ka zay zany no anaovana fandrefesana hevitra amin'ny reny zavatra reny raha tiatsika rehetra indray ny ho salama ary afaka mba hiaro ny zanatsika izay marefo ara-pahasalamana ho an'ny zaza latsaka ny 5 taona dia tsara ihany ny mba hiainona ny toromarika ireo manam-pahaizana amin'ny fiarovana ny loto eny amin'ny rivotra iainana izay. Ny tolo-kevitra omenan'ny ray aman-dreny moa raha ny tena izy a tsara raha ohatra ka zarina ihany le ankizy zany a mba tsy de hoentina hitsangatsangana ohatra hoe eny amin'ny ville eny amin'ny lalana ohatran'izany na ny polisy ihany koa tsara ihany koa manao masika rehefa mba mitsoka sofle eny amin'ny arabe eny a satria izy mandamina an'le famoivizana dia izy voalohany mahazo an'iny fa amin'izao moa zany ny akamaroantsika efa manao an'le masika dia rara le oxyde de plomb tafiditra any dia ohatran'izany koa ny amin'ny ankizy. toerana malaza eto andrenivohitra mampiavaka azy ireo fotodrafitrasa mpandrosoana eo aminy. aviriatsinanana ny tanànambony nonenan'ny Andriamanjaka fahiny eo ankilany eo ny sekoly samihafa manome endrika ity toerana ity ihany koa ny filaminany fotodrafitrasa sy ny zavaboary lalana tsy maintsy lalovan'ny ankizy mpianatra sy ny tanora ety Anosy ka na ianao aza manontany tena hoe atreza tokoa moa ny fatra-pahalalana ireo tanora ireo ny tontolo iainana misy azy. Tontolo iainana moa zany amina araka ny tontolo iainana anazy dia zavatra manodidina ao anatiny ny toerana ny manodidina rehetra. Raha amina manokana ny ekinan'ny tontolo iainana aloha dia fahadiovana zava-dehibe. Tontolo iainana fahazahoko an'izany izay hoe tontolo iainana izay mihitsy ny tontolo iainan'ny tsirairay avy. Izany hoe ao anatin'izany ny olombelona, ao anatin'izany ny zavaboary rehetra. Satria ao izay tontolo iainana izay mihitsy ny taizan'ny olombelona raha ny eritreritro. Izany hoe ao anatin'izay ny environnement, ao anatin'izay ny ray aman-dreny, ny fianarana, izy daholo. Voalaza amin'izao fotoana izao fa hoe ny olombelona zany mpamotika ny tontolo iainana, ianao ve miombon-kevitra amin'izay? Tena miombon-kevitra aloha hoe mampalahelo izy nefa izay mihitsy ny amin'izao. Ny tsy hoe ny toe-tsain'ny olombelona eo ihany amin'ny samy fiarahamonina fa eo koa ny zavatra eritreretin'ny olombelona fa hoe fivoarana nefa manimba le tontolo iainana le izy. Tsy alalavitra n'Anosy sika fa hiakandrefana kely eto am-pifoloha madio ary manaja sy mikolo izany toeran'izany ny mponinao aminy. Manamafy zany ny fikolokoloan'izy ireo zava-maniry eo amin'ireo toerana natokana ho amin'izany. Ry maître Tita na Itita no olo-pantatro mipetraka eo amin'ity cité am-pifoloha ity. Andao ny antsika hiresaka amin'ny Tita manako lazaina betsaka izy momba ny tontolo iainana ny tanàn-dehibe. Bonjour, Petro, miarabana. Izy ny anarany? Izy ny anarany? Faniala. Faniala, ia. Mampisomazo toerana ary. Sotra tompoko. Faniala mipetraka eto. Inona no tombo no anao mipetraka amina toerana
zay ataontsika hoe voatanàna takana Befilo zany hoe amina tanàn-dehibe. Lay faritra lay fokotany fokotany mahafinaritra andeha ataoko hoe fokotany milamina sy madio. Ny tena mahafinaritra aty aloha zany de samy mikajy samy manana ny fiainana ny olona aty fa ny zavatra iombonana de mikajy ny manodidina azy, mikajy ny fahadiovana no zavatra mahafinaritra aty. Tsy de mahita olona mikorotana matetika ianao, zay anisan'ny zavatra mahafinaritra aty Befilo. Befilo ao anatin'ny tanàna na rano madio zany lazana amin'ity toerana ity fahiny. Fa Befilo izy amin'izao fotoana izao ary misy ihany koa ny fanasokatsiana azy hoe aty amin'ny faritra Iva, toerana Iva zany izy raha ohatra hoe jerena zany eo amin'ny lafiny ara-jiografika. Marina zay. Eo amin'izay hoe toerana Iva zay manahoana ny fiainana aty amin'ny fotoam-pahavaratra. Amafaritra Iva anazy mivangogo aty avokoa zany rano rehetra zay midina avy eny amin'iny Andohalo iny, any avy any Soraka midina aty avokoa de mazana raikitra amina fotoana fohy aloha zany eto amin'ny faritra Befilo le rano fa nohon'ilay lakan-drano zay ezahan'ny fokotany diovina de mandeha ihany izy io mandany eo amin'ny atsasakadiny eo ianao de mitsika avokoa ny rano. Ny olana zany rehefa be ny orana de misy fotoana mivangongo le rano fa vetivety ihany de madio. Ara-pamaritana moa zany inona no lazanao ny tontolo iainana? Ny tontolo iainana de na lay teny zay tontolo iainana zay aloha amin'ny lafiny voalohany de fa mamaritra n'le antsoina hoe tontolo iainana satria le tontolo iainana tsy zavatra lavitra le izy fa ny zavatra manodidina anao rehetrarehetra mivantana de fa iny le tontolo iainana. Raha ohatra zany amin'nisy fotoana ny voizina hoe miaina ao anaty tontolo iainana madio de tsy mitady zavatra lavitra isika fa lay manodidina anao no ilaina ho madio, ilaina hahafinaritra anao, ilaina ianao hoe mahatsapa fiadanana eo amin'le tontolo iainana manodidina anao mivantana. Ny tanànan'ny La Haute-Ville na ny tanàna ambony zay tazanina avy ety Atsinanana izao hitantsika izao. Tazantsika eto ny lampana an-dafiavaratra nisy ny Premier Ministre Railay Arivony fahiny. Raha midina ambanimbany kely ny masonao miala eo an-dafiavaratra dia mahita trano fotsifotsy. Io no trano Razaka Oliva sy Ralphine vadiny. Trano izay maka modely ny tao-trano tamin'ny faraparan'ny taonjato fa 2020. Trano gasy io. Hita ve izy ato zalahy? Hita, manano zao? Salama. Lamdam. Papaina raha vita? Vita amin'ny apahany. Efa ela Razaka no mipetraka teto. Ralphine vadiny zany tazantsika mipetraka eo an-davarangana izany. Ralphine tsy iza fa mpampianatra géographie efa misotro ronono tao amin'ny lycée Galeny taloha. Mandalo pahaizana momba ny tontolo iainana koa nefa izy ka izay no antony nahatongavana eto aminy amin'izao fotoana izao. Mandroso. Mandroso. Monsieur Bertrand. Ody Razaka meravanao Ralphine. Meravanao. Na vaovao tsika TVM fa mba iresaka kely tontolo iainana antsika araka ny resaka efa fanaovana iny dia fantatro manko fa anaranareo ihany zay fahalalana zay ankoatran'ny hoe mety fandalinana nataonareo dia mety eo ihany koa maolo-pirenenareo maolo-trotronareo mety marana ho lazaina mahakasika ny tontolo. Na dia manana fahasembanana ara-batana aza Ralphine dia nahavita fianarana ambony teny amin'ny université ary nahavita nitety firenena maro maneran-tany. Ny fahatsiarovany Ralphine ireo firenena efa nadolovan'ireo dia nitehiriziny ato an-tokantranony daholo ny sainam-pirenena ireo firenena ireo
rehefa mitsidikady ianao dia variana mijery zany saina pirenena maro zany. Ny fomba fahitanareo a ny atao hoe tontolo iainana na amina amin'ny maha-olotsotra anareo nefa io ihany koa mety nandalina nianatra an'io nareo a dia mba lasao aminay eto ahoana mba fahitanareo ny atao hoe tontolo iainana. Ny fahazahoako ny atao hoe tontolo iainana dia miteny ho azy zany rafitra zany tontolo iainany zanak'olombelona sy ny zava-mananaina rehetra tafiditra ao anatin'izany a ny biby ny zava-maniry ary ny tontolo iainana dia nomen'Andriamanitra ho antsika mba hivelomantsika. Izay aloha ny atao hoe famaritana ankapobeny. Zavatra sarosarotra ny fanontaniana ho namana Bertrand fa le tontolo iainana zany mahasadaikitra mihitsy ny amalazy satria raha tena raisina fotom-pisainana mpandalina sy mpikaroka ara-teknika mihitsy zany dia ohatra niompana kokoa foana zany raha fa hoe tontolo iainana ny resahana any amin'ny resaka hoe zavaboary misy filazan'izy io moa amin'ny teny malagasy fa tsy haiko aloha tsy teniteny foana hoe zavaboary sa inona hoe le ataoko amin'ny teny frantsay le biodiversité sy ny ranomasina sy ny écologie sy ny karazakarazana. Fa niady tena natrehan'ny Ralphine nandritry ny fiainany dia ny fiarovana ny zon'ny olona manana fahasembanana ka ny fahaizany momba ny tontolo iainana dia netiny niatrika izany ady amin'ny zon'ny sembana izany. Ya, ny zavatra tsy azo esorina eo amiko ary tsy maintsy ao anatin'ny zavatra rehetra ataoko zany a dia le mahamanana fahasembanana ary tsy manana fahasembanana eto Madagasikara fotsiny fa mahatsiaro tena hoe olom-pirenena izao tontolo izao. Dia rehefa mety efa any amin'izao tontolo izao ny resaka dia matsapitsika fa mahalalitsika fa misy ny atao hoe fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zoan'ny olona manana fahasembanana izay efa nosy ny avy Madagasikara ary efa nankatoavina ihany koa. Dia manararoatra kely aho zany satria zany ny anisan'ny asako amin'izao fotoana izao dia ny fitakiana ny fampiarana an'izay fifanarahana iraisam-pirenena momba ny zoan'ny olona manana fahasembanana izany, fampiarana azy mba hitondra fivoarana eo amin'ny fiainan'ny olona manana fahasembanana. Ao anatin'io dia misy andalana mirakitra indrindra fa ny toerana rehetra, trano miorina, ny lalana fandehanana, araka ny teneniko tao toeram-pisakafoanana, toeram-pialam-boly, toeram-pitsangatsanganana dia tokony atao mba ahafahan'ny olona manana fahasembanana misitraka ny zoany ihany koa. Hitanao Monsieur Bertrand ohatra ny any ambonireo planina vao midécolle ny vatony indrindra amin'ny andro alina mijery ny tontolo iainana ety amin'ny La Haute-Ville. Erenjiro mazava-beta tontolo iainana ihany tsika koa rehefa miaina amin'ny fiainantsika amin'izao tsika zao anatin'ny fotoana miditra ny vanim-potoana ny lohataona oktobra tsika zao gaingaina ny andro amin'ny folo sasany zao samy 1/10 ohatrany misy zavona mangamanga zany tazany maso zany raha avy aty ambony ety. Inona mba eritreritrareo makasika an'izao? Ya, io doro tanety io namana Bertrand zay mangamanga io hatrany manjakandreny io hatrany anelanelany aloatra mangoro any io hatraty tapoketsy io doro tanety io. Mpandalina ny tontolo iainana dia mahita zao izy dia hoe simba ny tontolo iainana. Simba ny fomba maro tokoa ny tontolo iainana fa za miverina foana amin'ilay hoe environnement et développement. Ngamba isy anome tsy ny ara hiteny aho hoe tsy nisy ny fivoarana ratsy nanimba tontolo iainantsika ny zanak'olombelona. Tsy afaka nanangana tanimboly, tsy afaka nanorina trano, tsy afaka nanao lalana satria ireny ny fivoarana ireny zany rehetra tany saiko ireny fa kosa atao mirindra ny fivoarana
sy ny fitsimbinana ny tontolo iainana.